Présentenay androany dia ity le hoe carte Zina ity, izay carte avantage moa zany ny antsoinay anazy. Dia le carte avantage a, manana partenaire be dia be zay a, boutique, magasin sy prestataire be dia be izay hita ato anatin'ity booklet hitantsika eto ity. Rehefa mividy an'ilay carte zany ianao dia mahazo an'ity booklet ity. Fa ny tena zava-dehibe ao anatin'ilay izy dia izao hoe, raha mividy an'ity carte ity zany ianao a, dia ny partenaire rehetra rehetra ato anatin'ity booklet ity dia manome fihenam-bidy ho an'izay olona mitondra an'ity carte ity. Dia ato anatin'ity booklet ity daholo zany a, hoe iza daholo le partenaire izay ary ohatrinona ny fihenam-bidy omen-dry zareo ho an'izay mitondra an'ity carte ity. Dia izay zany ilay zavatra mi-presentenay androany, hoe miantso ny olona zany zay a ho tonga aty amin'ny salon de l'entrepreneuriat et de l'emploi aty amin'ny hôtel de ville mandritra ny 3 jours io hatramin'ny sabotsy. Fa zay tonga mi-souscrire amin'ity carte Zina ity zany a, mandra-pahatonga ny sabotsy a, dia manao promotion zay a miaraka amina partenaire anay. Fa ankoatran'izay koa dia manome zay a 3 mois d'abonnement en plus ny souscription zay ataon'ny olona. Ary misy karazana souscription eo a, 3 mois, de 6 mois, de 12 mois.